Maniry ohatry ny anana ny fanaovana an'izany cours izany ary lasa fitadavam-bola. Marina fa ilaina ny vola fa tsisy mandà an'izany fa lasa fitadavam-bola ilay fampianarana fanampin'ilay cours na ny fampianarana mihitsy aza ankehitriny, hany ka lasa mampitotongana an'ilay fari-pahaizan'ny ankizy dia lasa mahatonga hanimba ny firenena raha tsy misy ny fitandremana. Zay aloha za tena miala tsiny fa sarotiny aho raha resaka fanabeazana fampiresahana. Tsy tokony ho atao an'izany tompoko le izy. Jereo na birao fandraisan'ny olona aza fa ohatran'ny trano fisokina akoho no andraisana olona. Tsy mendrika an'izany fampianarana amin'ny maha malagasy izany. Tokony jerevan'ny fanjakana akaiky izany rehetra rehetra izany fa tsy atao ohatran'izao izao fampianarana io. Ny mpampianatra dia ato karamaina vary masaka satria ny mpampianatra mikarama matoa mampianatra. Tsy mahagaga raha mpampianatra baccalauréat ny diplômany andeha hampianatra hanala baccalauréat, aiza moa ny mpianatra no afaka? Resahana ity satria zavatra tokony ho potsirina ny vay fa mampaharary foana io, manaintaina foana raha ohatra ka tsy mahalazaina ny marina. Manarak'izay tsika ray aman-dreny aza sodoka hoe akaiky io dia mora ilay saram-pianarana dia ao no ametrahantsika zanatsika fa jereo izay asiana tongotra ohatran'ny arikady 38 taona nitantanana sy nampianarana, manana ny traikefa, manana ny maha izy azy. Mba tsy ho faty antoka antsika ray aman-dreny, tsy faty antoka anao zanaka ny itenenana an'izany hoe sady very ny vola, lany ny fotoana, tsy afaka ianao. Eto dia tsorinay mazava koa fa misy ireo mpampanao cours dia tsy menatra tsy tahotra tsy henatra. Tokony jerevana eny amin'ny service du baccalauréat zany, amin'ny ministère ny enseignement supérieur fa dia atao candidat d'école ny mpanao cours. Tokony jerevana ireny sekoly izay mandray an'izany satria sady misy vola banga ao amin'ny hampandehanana an'ilay fanaovana ny baccalauréat no fanampin'izay misy loko mahamitaka. Tsy tokony ho izany tompoko fa rehefa candidat libre ny mpianatra satria izay ny cours no tokony ho izy, candidat libre daholo dia candidat libre mahaleo miahy tena zany fa misy tambatambazana atao candidat d'école dia le aloha amle le volan'ny sekoly 75 000 fa tsy le 250 000 ny aloha dia misy maka gagner, misy tsy fahampiana zany na volam-panjakana aza fa ny anay tompoko azo savay fa zay dia manara-dalàna fa ny anay rehefa lycée ara-panjakana, lycée privé dia candidat d'école izy fa rehefa cours dia libre izy zay na iza na iza mianatra ato.